Toy izao ndraiky avana ny teny zaraina izay omenantsika anio. Hanaporofo Andriamanitra fa olony ianao. Amin'ny famantarana ny tompo fa olony ianao, araka ny voasoratra ao amin'ny Eksôdosy 4:7-7 amin'ny anaran'i Jesosy hoe: ary koa Jehova taminy, atsofoy eo an-tratranao ny tananao, dia natsofony tao amin'ny tratrany ny tanany, ary noho notsoahany dia indro efa boka ny tanany ka fotsy tahaka ny oram-panala. Ary io koa izy, atsoy eo an-tratranao indray ny tananao, dia natsofony tao an-tratrany indray ny tanany, ary noho notsoahany tamin'ny tratrany dia indro efa tonga tahaka ny odiny indray izy. Raha tsy izany ny hafa dia mbola manome famantarana hafa. Araka ny voasoratra ihany amin'ny Eksôdosy 4:7 amin'ny anaran'i Jesosy hoe: aratsino anao izy, ka tsy hainy feo ny famantarana voalohany, dia iny ny feo ny famantarana ao aoriana izy. Izay lehibe sy ahagaga izany famantarana izany. Araka ny voasoratra amin'ny Asana Apôstôly 2:9-9 amin'ny anaran'i Jesosy hoe: ary Stefana feno fahasoavana sy hery dia nanao fahagagana sy famantarana lehibe teo amin'ny vahoaka. Miomana ary andray ositra mahery vaika e! Lavaka isika iray eo. Misaotra anao mampiseho famantarana fa iraka ao. Misaotra anao koa mampiasa ho fitaovana mitondra fanovana lehibe ho an'ny hafa. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandram-piona tompoko.